Ahoana tomboka ve ty le kilalao sa hoe Andraso ahoana aloha fa fanarina? zanakay mbola maditra be. Zay mbola tsy ho volony a. Le ty eny anay efa vonona ve de Mbola tsy ho volo zay. de afaka adiny firy zany nareo vao mivoa? Rehefa avy eo zay mivoa. Misy anana ato aminay a. Misy voaloboka de misy anana raha hividy nareo de mivarotra vary koa zay. Eny hoe fa De misy menaka. Ny anay composé sy lasopy a, dia varotra vary masaka zay. De zay fotsiny ve? Gazaiko. Ao, matory ty fa hivoha amin'izay zay. Any ambony any mihitsy ve nametrahanareo zanakareo de? Misy percocet. Efa voa zay a. Efa voa? Varotra kafe koa zay a. Le ty mba mividiana rangahy aty aminay fa tsy ela be. Anaovy vary iray kilao. Tsisy manahoana tsisy. Manahoana Manahoana, tompoko inona no Ramose? atao anao? Vary iray kilao. Vary iray kilao. Misy asiana anazy a? Ty. Andraso aloha fa lanjaintsika a. Aiza moa zany ny vato iray kilao? Aza mihetsiketsika fotsiny fa mijery. Ao ary le asiana anazy madama a. Tsy manino iny fa amboarinay avy eo. Dia anana 5000. Anana inona le izy? Anatsonga sa Anamamy. petsay? Tsisy anamamy fa anatsonga dia petsay. Ataovy petsay. Petsay tsara ary. Lany ny anana re. Sasy. Ah, vary iray kilao mbola misy fameriny ity. Ariary 100. 200 kay. Dia rehefa avy eo hono zany zay mividy vary ao aminareo a. Dia nareo ve tsy mba mividy menaka le? Mbola rehefa avy eo zay mividy menaka. Taloha fa nianjery ity ka. Mba anaovy kafe aloha fa ela be nareo. Ohatr'inona ny kafe? 500 ny tapany. Oay! Fa menina lafo be? Ka sy lafo be zany kafe ramose, ny siramamy ny hitanao ihany ny fiakarany. Mba anaovy kafe ary misy ronono. Ty ary. Aminareo ary tsisy ronono. Efa misy ronono. Mangatsiaka ve mba hampangotrahy azafady aloha fa tsy. Zara ve le ty e? Ty ramose. Fa nga tsy mandeha ny bouloiranareo e? Mandeha io e. Ah. Oay tiako. Oay 200 iny. Ty dia mamerina 500 nareo. Anananareo 200 zay ve? Aza ty le mamerim-bola ary aloha e. Iny, zaiko. Nareo kosa ve rangahy tsy mividy composé mihitsy e? Ka aloha fa za ary no tokony hividy anana ko. Andraso aloha. Andeha hividy anana kely aloha zay e. Any a. Hoentinay aloha ny tôbila a. Brom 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 brom. Ritsa koa ty vary. Mba anaovana hanina azafady, composé. Atao ohatrinona ramose? 5000. Asiana atody sa asiana akoho? Asiana rony. Rony inona? Ataovy légume. Ila composé. Ila rony ramose. Matsiro izy izany an! Jess. Zay koa mivarotra vary masaka an! Mbola amin'ny 12 izany. Dia nareo hono zany rangahy mody manampy composé ah. Fa nareo ve manam-bola be ve ny olona aminareo e? Mody manampy composé nareo fa tsy ny tsenanay ve tsy mandeha mihitsy. Mba ampianareo ilay composé. Hay. Ohatrinona izany ny fitambarany? Dix mille. Ty. Ty ilay composé nareo. Tena ratsy be kosa ramose ty volanao ty fa mba soloina. Tony koa mpivarotra miavonavom-bola. Tsisy mandeha Tsy vola ireny le. Ah. Misaotra betsaka. Misaotra. Vroom vroom. Pip pip. Eh, dia menaka anay rangahy tsy mihetsika mihitsy iny, jereo ve rangahy toa nataona inona fotsiny vidiana rehefa tsy mividy nareo. Anaovy menaka. Fa ohatrinona? 500. Anaky telo amin'ity sa anaky iray amin'ity? Ataovy telo amin'ity. Ao ah. Ao. Zay ihany ve ny ataonao madama? Zay ihany. Ao antsika ny voaloboka. Ah, ty omeko anao 2000. Ao, ty. Ty aloha fa mirile teo ah. Misy asiana anazy ve? Tsisy fa hoentiko amin'izao. Atsofoka ato anaty cornet. Ah. Ohatran'ny hoe mihinana glace ianao. Dia nareo rangahy mba mividy vary amin'izay fa efa amin'ny 12 ange izao e. Vary atao aminay kosa ary ve rangahy tsy mihetsika mihitsy dia. Vary masaka. Mba hanaovana vary azafady dia mba aterina aty. Inona ny laoka? Anana. Zay tiana rangahy. Anareo kosa rangahy aza Mba hanao manao vary dia azy izany asiana ah. anana demi plat. 25 ny demi ah. Zavatra na mo aminareo izany e. Eh? Ah ouais? Afi? Pile varina ramose. Misaotra betsaka. Dia nareo zany mividy composé farany avy eo fa ny anay tsy mety lany mihitsy ny tsenanay. Tsy ampy sira ity madama. Misaotra. Dia nareo rangahy tsy ho vidy composé mihitsy ah. Nareo ary be jerena olona be mbola zao ve dobo be ve ny anay ato aminay tsy mividy mihitsy nareo dia. Aloha fa vola kely.